antsika ny ray nanome antsika nyty fotoana ho an'ity Jehova, izy ilay izy zay aromatraka zay, izy ny aviany zao zavatra rehetra zao, izy no miazo anazy, izy aneny mbelonaatra Jesosy Kristy, da anarana ambony miarana anarana rehetra ho azy ny voninahitra. Fanamasy nikasika anao, iomana eo amin'Andriamanitra ao, ho avy tsy hoe Jesosy, ho avy tsy hoe Jesosy eny amin'ny raonandro, ary mila mivonona isika. Ty fotoana ty indray, fotoana minitra vitsivitsy, azonao teny avy amin'ny ray indray, teny pasoavana avy amin'ny Jehova ray, ny lalan Jesosy Kristy koa, kasika anao, tena hoe teny takan'ny rano, tena anasanao, ty ny tenin'Andriamanitra takan'ny rano ihany koa, de anasanao, anadio anao, anamasina anao, isan'ny fiambonana vony ianao hiakatra fiverenana Jesosy. Amin'ity androany ity angilatsofona tsara ny ianao, fanamasina hitazona ny fandrenesanao, fa te hiresaka kely, vetivety moza fotsiny alohan'ny idirana amin'ny zay temoresahana amin'ny resaka hoe fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra ny amin'ny hoe lalàna sy ny fahasoavana. Tsika rehefa ao amin'ny Jesosy Kristy dia ao ambany fahasoavana. Tsy ambany lalàna ianareo izy, fa ambany fahasoavana. Farany, andin'ny farany any amin'ny Romana 5 dia tao amin'ny anlehibeazan'ny Jota ny anlehibeazan'ny fahasoavana lavitra. Fahasoavana rahalahy, fahasoavana nanabava, fahasoavana ray aman-dreny zandry ny miaraka amin'ny Jesosy. Fahalalàna, tsy akateritery, tsy fangejana. Ao izy hoe fa amin'ny fahasoavana ny antsoina anareo ao amin'ny Jesosy. Aza vela asiana zigo antsony. Dika zay hoe aza vela asiana zigo zay, isy olona nisy zigo anao ray. Dia za mbola te hanafaka anao ihany amin'ity androany ity amin'ny alalan'i Jesosy. Jesosy mihitsy ary moa zany manafaka anao eo. Avelika, misy amintsika nandefa SMS amin'ny resaka hoe fahafolo karena, resahako vetivety fa tsy resaka ela be amin'ilay izy ahako. Misy ny teny tamiko hoe maninona moa lazainao fa tsy izy ny fahafolo karena. Nefa Jesosy dia miteny ao Matthieu 7:20 hoe loza anareo mpanoradalàna sy fariseo be tsara velatsika, fa mandony fahafolo ny solila sy ny aneta ary ny kominy anareo, nefa navela anareo izay lehibe amin'ny lalàna dia ny rariny sy ny famondrapo sy ny finoana. Ireto tokony ho nataonareo, nefa tokony tsy tokony havelanareo reroa. Nisy ny teny tamiko tamin'io hoe io efa voalaza hoe ataonareo le fahafolo karenan'ny aneta, ny solila sy ny kominy, dia avelanareo lehibe indrindra. Dia niteny Jesosy hoe tokony nataonareo ihany zany le fahafolo karena, dia tsy avelanareo le famondrapo sy ny finoana sy ny rariny. Dia misy ny teny an'izay. Fa izao tsarovy, rehefa mamaky ten'Andriamanitra dia zay hoe tamin'ny fotoana ahoana moa izy ity na ny hoe contexte ina ny ambarany. Talohan'i Jesosy nombona teo amin'ny hazofijaliany ity resaky ity. Zany hoe rehefa teto tany Jesosy ka nisy nanontany azy dia niteny foana Jesosy hoe inona no lazainy lalàna, inona no ambarany lalàna. Jesosy tamin'ny maha-olombelona 100 isan-jato azy teto tany dia nanaiky ny lalàna izy ary nakatoa ny lalàna izy. Dia zay nahatonga azy niteny hoe inona no lazainy lalàna. Dia nakatoaviny zay rehetrarehetra ny lazainy lalàna. Ary hoy izy tamin'ny fariseo hoe ito tokony tsy navela, ty tokony natao ihany, dia fahafolo karena. Zay ny lazainy olona taminy. Dia ambarako aminao fa tamin'ny Jesosy mbola tsy vonomy teo amin'ny hazofijaliany Jesosy no nilaza an'ity. Zany hoe mbola teo amin'ny lalàna ny olona rehetra dia niresaka an'izay Jesosy. Fa rehefa vonomy teo amin'ny hazofijaliany Jesosy, averiko aminao ihany dia efa fahasoavana ny tao. Natateraka ny lalàna Jesosy. Zay nahatonga azy teo amin'ny hazofijaliana dia niteny izy hoe vita ny zavatra nitakiny ny lalàna taminao. Misy mandray arabaky teny indray ve hoe azo amono olona amin'izay ary ve zany fa vita. Tsy zay le izy. Fa le lalàna ara-tsosialy sy seremonialy nanafahany Jesosy atsika, tsy ho ambany zany tsotsika. Fa hoe mamono olona sy mandaingy zany na olona tsy hitorianao teny ary na tsy kristianina dia malala hoe tsy azo atao mamono olona, tsy azo atao mandaingy. Satria efa kase, efa fitomboka napetraka Andriamanitra amin'ny olona zany. Na ny alika ary mahalala zany hoe rehefa manaikitra izy, ka rehefa manaikitra izy dia lasa izy mitsoka. Tsy napetraka n'Andriamanitra ao amin'ny zava-mananaina rehetra zany lalàna ara-moraly zany mipetraka foana zany. Fa lalàna araka seremonialy ty efa nitaterahany Jesosy ty. Tsika mbola te hakatony lalàna ao ambanin'ny ozina anie tsika raha hakatony lalàna Galatiana. Maniry ana foana ny fanao anatin'izay. Ao ambanin'ny ozina mora hakatony lalàna, fa tsy ny lalàna no mahavonjy atsika. Lalàna efa nitaterahany Jesosy. Dia averiko ihany ity zany hoe le fahafolo karena efa vita ny Jesosy zany, efa tsy ao ambanin'ny lalàna intsony tsika. Efa vonomy teo amin'ny hazofijaliany Jesosy dia ambanin'ny fahasoavana amin'izay tsika.
Ary jerena ihany koa hoe ny olona andresahan Jesosy teto dia tsy ny vahoaka fa ny fariseo. Ny fariseo izay nilaza fa olona tsisy kanina, olona mahay ny lalàna, olona manao ny zavatra rehetrarehetra nefa tsy nakatohan'ilay resaka vafolo-karena. Zay ny zavatra anankiray. Aoka izany no fantatsika fa tamin'i Jesosy teto tany dia nijery ny lalàna izy, fa rehefa maty teo amin'ny hazofijaliana izy dia nitanterahany ny lalàna ary nifoanany soratanany didy izay nanisy fampianganantsika ary nasehony miary ary teo amin'ny hazofijaliana ny fandreseny. Kolosianina 1:4 marako aminao zany. Fanafahana ho anao zany. Fanafahana ho anao zany fa ny fahafolo-karena tsy ho an'ny zanak'Andriamanitra intsony, tsy ho an'ny fiangonana intsony zany, fa ho an'ny tsy ho an'ny fiangonana zany. Tsy ao amin'izany intsony ny fiangonana. Marina zany ary tena teneniko aminao zany. Ho anao izay mbola misy gejainy io zavatra matsy dia misy tena ampizaliana mihitsy hoe tandremo fa ivalopy iny zava-masina iny. So manimbazimbana iny anao ka tsy ado fahafolo-karena ho avy aminao ny fahasairanana sy ny loza. Fa tandremo iny valopy nentinao iny fa valopy masina iny. Laingy izany. Tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra zany. Mibeba izay mbola manao an'izany fa tsy araka ny tenin'Andriamanitra zany. Ao amin'ny fahalalantsika, ao amin'ny fanafahantsika. Tsy ho gejaina ny olona ny amin'izany. Lainga zany. Fa rehefa ao amin'i Jesosy ianao, tsy manakery aminao ny ozina, tsy manakery aminao ny teny ratsy ataon'izay mety hoe mpanompon'Andriamanitra, tsy manakery aminao izay rehetra hoe fanaratsiana sy fanozona nataon'ny mpanompon'Andriamanitra. Rehefa ao amin'i Jesosy ianao, ambarako aminao zany. Satria Jesosy ambony no ny anarana rehetra, ambony no ny fanapahana rehetra, ambony no ny fiandrianana rehetra, ambony no ny fahatsakana rehetra, ambony no ny anarana rehetra izay tononona amin'izao fotoana izao sy amin'ny fotoana ho avy. Mahery Jesosy, lehibe Jesosy, Jesosy dia ampy. Manaraka izay, miteny any izy ato amin'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy lazainao koa fa ianao miteny hoe mpandroba an'Andriamanitra, lazain'Andriamanitra fa mpandroba azy tsika raha ohatra tsika tsy mandoa fahafolo-karena. Aiza mandrobanao an'Andriamanitra e? An Jehovah ny tany sy ny lanitra, anazy ny volafotsy, anazy ny volamena. Ianao ve no mandroba an'Andriamanitra? Tsy atsisy an'izany, lainga koa zany. Teneniko marina mihitsy zany, lainga zany tsisy hoe mandroba an'Andriamanitra zany. Vakio ny tantaran'ny Malaki dia nisoratana ho an'ny mpisorona, ny mpisorona sy ny mpankatoa, ny mpanompon'Andriamanitra izay tsy nanatitra ny fahafolony entana sy ny fahafolony fambolena sy ny fahafolo-karena tao amin'ny trano firaketana ho an'ny mpisorona zay. Dia raisitsika arabaky teny fotsiny le izy. Zany hoe zavatra atoro antsika dia aza raisina arabaky teny ten'Andriamanitra fa raiso araka ny voasoratra ao. Dia zay ny voasoratra ao hoe Andriamanitra niteny ary tena hoe nanana kambara sy fahatezerana tamin'ny mpisorona izy sy ny levita satria tsy nalefan'ireo ny fahafolo-karena tao amin'ny tranon'Andriamanitra, trano firaketana. Zareo tokony handoa fahafolo-karena, le mpitondra fivavahana tsy nandoa zay tamin'izany ty voalaza Malaki io. Fa diso zany hoe mandroba an'Andriamanitra zany, tsy araka ny tenin'Andriamanitra zany, dia atahotra koa ianao, dia tsy mety ianao raha tsy ianao an'izay. Ianao milaza an'izay koa, mila mibebaka ianao fa zany sitrapon'Andriamanitra. Dia avy eo lazaiko anao farany ato amin'ity Luka 7:20 ity. Nisy fariseo sy mpamory hetra niara-niakatra teo an-tempoly. Luka 7:20 7 ka hatramin'ny 14. Rehefa niara-niakatra teo amin'ny tempoly izy ireo dia avy avany le fariseo. Dia ozy le fariseo hoe Andriamanitra misaotra anao fa tsy mba tahaka ny olona sasany izay mpanao akeriny, tsy marina, jangajanga, na tahaka ny mpamory hetra io. Dia inona ny teneny nisy ahony teo anatrehan'Andriamanitra, nisy ahony teo anatrehan'Andriamanitra. Dia ozy izy hoe mifady indroa isan-kerinandro, mifady alina zany io, mifady alina indroa isan-kerinandro, mandoa fahafolo-karena izay azoko rehetra aho. Izay koa nataony. Azo atao hoe deraderany teo anatrehan'Andriamanitra zany, na mpiseho ny diplôma sy mety hoe CV any teo anatrehan'Andriamanitra. Dia zay netiny teo anatrehan'Andriamanitra hoe mifady indroa isan-kerinandro, mandoa fahafolo-karena ho an'ny izay azoko rehetra. Dia nieritseritra izy hoe za zany no mahay, za zany tsara, dia za no amarin'Andriamanitra. Fa ozy le mpahamory hetra tery ambany. Ny mpahamory hetra kosa dia nijanona teny lavidavitra, sady tsy nety ny andrandra ny lanitra akory izy, tsy nety ny andrandra ny lanitra izy. Dia ozy izy hoe nitehatratra izy, dia ozy izy hoe Andriamanitra mamondrafo amiko mpanota. Dia nohy tsara ty ho anao. Luka 7:14. Lazaiko aminareo izany lehilahy zany nidina tany an-tranony efa no amarininy noho ny anankiray. Ahoana ozy izy? Le mpamory hetra
nidina tany an-trano no amarinina satria ozy izy hoe mamindrafo amiko a mamindrafo amiko a mamindrafo amiko a mpanota zay natao nanetry teny izy fa nay anankiray teny hoe za manao fahafolo-karena za mifadianina dia ho amarin'Andriamanitra tsy ho amarin'Andriamanitra izy tsy amarin'Andriamanitra ianao miresaka fahafolo-karena tsy amarin'Andriamanitra ianao miresaka fifadikana tsy zany no amarin'Andriamanitra anao fa fahasoavana namonjena ao amin'ny fahasoavana namonjena fa so tsika manao azy dia mieritreritsika fa ny asa ny itiavan'i Jesosy atsika tsy zany ingely izy tiany Jesosy ianao satria tiany dia tiany fotsiny amin'izao ary avy eo no ny fitiavanao an Jesosy koa dia mankato manao ny sitrapony ianao zany famarinana fantaro ny marina ho fantatrao ny marina dia marina nafaka anao tsy ho andevo famarinana zany tonga aminao zany teny zany zao fotoan'izao manokatra ny masonao tsy ho andevo ny olona intsony ianao izay ny voasoratra eto hoe iny lehilahy iny tsy nandofa folo-karena tsy nifady aminy fa mitetratra hoe mpanota iny no amarinina nidana tany fa lehibe nanao folo-karena le nifady aminy tsy no amarinina dia hoy Jesosy hoe izay rehetra manandrantena no ahetry izay manetry tena no asangatra apetrako aminao zany teny zany am'kiandroany ity Jesosy dia Jesosy fitiavana ho anao mpanompon'Andriamanitra mety ozy ianao hoe tsisy hoanina tsony a tsisy vola tsony a raha tsisy fahafolo-karena dada ray tompony zao rehetrarehetra zao mpanjaka ny mpanjaka tsy amelanao mirery izy ho Davida hoe fa mba tanora ihany ary efa antitra ankehitriny tsy mbola hitako izay marina nafoy na ny zanany mangatakany miankina mandrakarivo reny ary-manome tsy tapesipesena nge ny aren'ny daty tsy tapesipesena ny aren'ny ray e hanomezany ianao ianao sao dia matahotra hoe tsy azo itsony tsy izy tsony ty fa tsy mety tsony fa folo-karena aza matahotra lalahy aza matahotra pastera aza matahotra ranabavy fa fahasoavana aneo amin'i Jesosy avotsory io fa folo-karena io fahasoavana ao amin'i Jesosy fa tsy mitondra fitahiana zany tsy ao amin'ny lalàna intsony tsika jereo ianao nandofa folo-karena zay firy-taona roa taona firy taona aiza le fitompona zany hoe tsy ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra otra manery afoana milaza an'izay ary ho anao le nanoratra ao anahy misy koa no amaliko an'izay teny zay fa fahasoavana aneo tiany Jesosy ianao tiany dady ianao ao amin'ny fifaliana zay ho amin'ny fifaliana no ankasitrahan'Andriamanitra dia apetrako aminao zany tenin'Andriamanitra zany fa mila malana ny fahamarinantsika mila malana ny sitrapon'Andriamanitra tsika ny sitrapon'Andriamanitra dia izay hoe mandeha araka ny fanahy mandeha araka ny fanahy Jesosy nefa natateraka ny zavatra rehetra teo amin'ny azo fijaliana Jesosy nefa nombona teo amin'ny azo fijaliana mitondra ny fahalemena mitondra ny tsy fahafahana mankatò sitrapon'Andriamanitra nanafaka atsika tamin'ny lalàna ary natonga atsika ao ambanin'ny fahasoavana maneke ny fitondrana maneke ny fanapahana maneke azy tiavo izy ataovy zava-dehibe aminao Jesosy Jesosy dia Jesosy ihany tena tiavo izy fa zany dia lava tsy fitadiavana arena sy voninahitra sy zavatra ny tany fa hoe tiako fotsiny ianao Jesosy zany nge voasoratra Salamo fahatelo amby fitopolo averika any am'zany am'zay rahalasaina fahafanelasena hoy izy hoe tsy misy ety ambony tany iriko tahaka anao zany hoe amin'ny teny français izy hoe tena hoe je ne prends plaisir qu'en toi prendre plaisir qu'en toi zany hoe tena hoe fafinaretako ianao Jesosy fafinaretako ianao dada malala fa tsy ambanizuka dia ataoko ty dada dia ataoko ty dada tahaka n'le zanak'adala le zokin'le zanak'adala zokin'le zanak'adala tao foany tsy natsiary fahalalana tsy natsiary fahafahana noho nizay tonga le zanak'adala ny libaliba sy natea fijangajangana sy ny fahalotona tany tonga tao izy faly be ny dadana nyvonona zay ondro matavindrindra tao napetraka ny peratra napetraka ny kapa namena ny akanjo vaovao natao ny hirahira natao ny korana satria ambany fahasoavana dia faly rehetra fa le zanaka le zokiny mazo rehetra dia hoe za dada efa impiry atato aminao tsy nomenao ana dia na dia onray any faliko dia be da be ny ohatr' zany mbola amintsika mbola mieritreritra tsy mandray an'i Jehova ray ho dada fa mandray an'i Jehova ray ho mpanantevo sy mpampatahotra sy mpampaolo dia izay koa no ampitaina amin'ny olona rehetrarehetra fa ianao nge rehefa ao amin'i Jesosy dia zanaka ary rehefa zanaka dia mpandova fa io zany any amin'ny Romana mpandova an'Andriamanitra mpandova ny Jehova ray Jehova ray ny lovanao tsy hoe mpandova ny Obama na mpandova ny François Hollande tsy misy antony zany fa mpandova ny dada Jehova ray
ka rehefa mpandova ianao omeny anao ny rehetrarehetra, omeny anao zay ilainao fa ao anatin'ny fanetreteny ary tsy ho amin'ny fitiavam-bola ny fo, tsy ho amin'ny fitiavanarena ny fo, fa omeny anao zay ilainao. Zany ny fahamarinana, zany ny fahamarinana. Ny tena lelan'Andriamanitra, tena matoky an' Jesosy dia tsy matahotra n'inona, tsy manano avy. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe sambatra izay manana an Jehovah tokony, sambatra. Ary amin'ny obolana faraiky amin'ny telopolo andro dia hoe na miandro avy aza dia omezana, miome amin'ny andro avy fotsiny satria ahoana za matoky an dada na krizy ana ny fiainana, na tena hoe mikatso ara ny zavatra rehetrarehetra, na olana vanana, olana vy, olana ao anoloana, olana ao arina, fa olana ao ambony, dada malala Yahvé Jehovah amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Yehoshua Hamashia. Tianao izy, mamonjy anao izy. Zany zava-dehibe zaraiko aminao, tsy manana zavatra zaraina aminao ankoatran'izay fa Jesosy Yehoshua Hamashia, Jesosy ilay mpamonjy, Jehovah Jesosy Kristy. Zany mpamonjy zany, tsara nge zany, tsara zany, andramoko izaho fa tsara zeo. Miravoravo amin'ny Jesosy ianao, tsy ny zavatra omeny Jesosy ny ravoravonao, tsy ny zavatra atolotry ny olona ny ravoravonao, fa Jesosy mihitsy ny ravoravonao. Ny anarany zany, zany atao hoe. Ozy ny ten'Andriamanitra ihany koa any amin'ny Salamo any hoe ny fanahiko maniry an Jehovah tahaka ny diera eo amoronony no anyriko an Jehovah. Mamaniry an'izany mihitsika. So dia maniry fitahiana sy maniry zavatra eto an-tantsika, fa tsy maniry an dada, tsy maniry an Jesosy Kristy. Jesosy Kristy ne tianao hoe averiko any zany. Ary ny porofony ny tiavany anao, izy nombona teo amin'ny azo fijaliana. Raha tsy tianao izy tsy nandeha teny izy. Ary sao dia anao tia hiteny hoe mora kely nandehana teny, fa maolona zato isan-jato azy nanombona azy teny, mafy taminy zany, nangirifiry taminy zany, ary niteny tamin'ny dada mihitsy ary izy hoe esory amiko ty dada raha azo atao, fa tena mavesatra. Fa hoy izy hoe fa aoka ny sitraponao no atao fa tsy sitrapoko. Noho ny fitiavany azy ianao nanaovany an'izay. Fa raha tsy nanao an'izay izy, tany efa ry mirehatra-afo daholo tsika. Ary raha tsy mihavana amin'ny Jesosy ianao amin'izao ora sy fotoana izao, miala amin'ny fahotana, manolo tena ho an'i Jesosy, mibebaka ary tsy miverina amin'ny fahotana intsony, ka tonga Jesosy, dia any efa ry mirehatra-afo no misy ianao. Tsy malameloko zany, na mitsaratsara zany, fa zany ny fahamarinana. Zany ny fahamarinana. Aiza nisy ianao tanora, zandro malala, zoko malala, dada, reny, ray aman-dreny, raha tsy mihavana amin'ny Jesosy. Jesosy, mihavana amin'ny Jesosy, mihavana amin'ny Jesosy, tianao izy, fa soavana namonjeny, ny rano manasa anao, manadio anao, manamarina anao, mahatonga anao olo vaovao. Tiavo Jesosy, tiavo Jesosy, tiavo Jesosy. Ary Jesosy malala, Jesosy Kristy dia Andriamanitra, zato isan-jato ihany koa. Tsy azo adino zany, Jehovah, zato isan-jato ihany koa izy. Mety tsy takatry ny sainao zany, aza eritreretina be, raha amin'ny finoana fotsiny. Jesosy nge tena tsara e, tsara e. Ary tsy atakaloko amin'ny filany zao tontolo zao, tsy atakaloko amin'ny resaka vehivavy sy ny fisotroana sy ny fimamona sy ny filibany eto amin'izao tontolo zao, ny resaka vola sy fiarena zany, fa Jesosy ny ravoravoko, Jesosy ny fitiavana, Jesosy dia ampy azy ay. Ianao manahoana? Ianao manahoana? Fa zany ilain'i Jesosy, olona babon'i Jesosy, tanora babon'i Jesosy, tanora resin'i Jesosy. Tsy tia an'izao tontolo zao, tsy manaraka ny fomba an'izao tontolo zao, tsy manaraka ny relarena an'izao tontolo zao, tsy manaraka ny filan'izao tontolo zao. Tamin'ny hery ny fampianarana ny resana dia lehibe anorona fampianarana izy araka ny filany. Fa ny olona rehefa babon'i Jesosy dia tsy ny filany zao no mitondra azy, fa Jesosy no mitondra azy. Jesosy zato isan-jato. Zavatra rehetra ho levony, ho potika izao rehetrarehetra izao, fa Jesosy ny maharitra mandrakizay. Raha ho amin'i Jesosy koa ianao dia haritra mandrakizay. Aza manahy ianao ny amin'ny tia-tany, dia tohany aminao zany. Aza manahy ianao ny amin'ny ampitso hoe ampo any andro ny raha seho aminy. Fa Jesosy miahanao, dada miahanao, dada miahanao, Jesosy malala mikarakara anao. Iantohany, zato isan-jato mombanao, iantohany Jesosy Kristy. Fiainana mandrakizay omeny anao, ny famelan-keloko omeny anao, ny fitsahara omeny anao, ny lanitra omeny anao, ny fanjakany iarahany aminao. Ny zavatra eto tany lalovanao tsy haiko efapolo taona, 50 taona, 80 taona, ve tsy etohany aminao zany. Fa aza manahy ianao. Fa ny fanahina ke mahatonga alahelo sy tahotra, mahatonga teboteby. Fa ao amin'i Jesosy misy fiadanana, misy fitsarana, matoky azy. Ino zao momba anareo mandrakariva? Avaraka tonga fataperan'izao tontolo zao. Jesosy zany, apetra loha am-ponao izy. Dia loha izy hanapaka ny fiainanao ray amanontolo.
ho azy tanteraka ny fiainanao. Ho hitanao fa fiadanana zany, fitsaharana zany, filaminana zany. Aozy ireo raha vifangana Jesosy fa vonina ho avy ianao, dia ho avy eny amin'ny rao lanitra ianao, akana ho avy Jesosy, vonina ve ianao, tia ianao Jesosy. Amen.